Araka nabara teny am-piandohana dia tovolahy anankiray izay manana ny maha izy azy tokoa ary mpanjakan'ny salegy eto Madagasikara eran'izao tontolo izao moa satria dia salegy miainga avy eto fa mitety an'izao tontolo izao dia tsy izy izany fa Jojo Eusèbe no vahintsika amin'ity tapany voalohany fandaharana amin'ity sabotsy ity. Elaela ianao tsy niakatra niaraka taminay tao amin'ny plateau tonga eto indray no ity zao dia tantarao aminao hoe taiza sy taizavy nisy lalana betsaka ny nandehanan'ny Jojo nandritrizay fotoana zay na tamin'ity taon'ity fotsiny arany. Eka rahalahy voalohany azafady tsisy fady moa efa manahirana za io agnarana mpanjakan'ny salegy io. Zany. Ya satria voalohany tsy izaho no mahay salegy indrindra. Efa matetiky zaho mivolagna zegny. Tsy izaho no mahay salegy indrindra. Za zany hoe manana anjara hoe hoeto amin'ny télévision malagasy resaka anjara zay. Fa maro zanaky Gasikara lavitry ny kamerany TVM na lavitry micro ny mpanao gazety tsy hita. Mahay salegy kokoa mihoatra noho ny ambatako. Maro. Izy io moko zay manesy tena no asandratra. Izany ndray tsy hanao ohatran'ilay tenenin'ny frantsay hoe faux modeste, mody hoe manao sarimaty, mody hoe manery tena misy asandratra tsy zay za akory tsy magnambany tegna haiko izy io anao afaka miaino ny sanganasan'ny sasana avy eo koa miaino ny sanganasan'ny teny. Za tsy magnambany tegna izay aloha fa izy zany maro zany zanaka malagasy indrindra ny tanora miakatra maresaka feno Antsonjombeo Zirizalahy ny Coliseum de ao ny sasany iakatsehatra lanjaina mihitsy mpanjaka igny ajany koa le resaka fa iza miteny hoe fa manahirana io agnarana hoe mpanjakan'ny salegy io tsy izaho no mahay salegy indrindra. Sujet afaka dinihantsika mihitsy fa satria matsy mpanjaka tsy voatery mahay indrindra koa matsy mpanjaka. Ozizanao hoe dia zay misy dianao avy tany ivelany ozizanao hoe taiza io mo isoragna Zagnahary tato ato zany mba nahazoazo contrat zany izay zao tamin'ny volagna Jona igny ka hatramin'ny voalohandohan'ny volagna Jolay tagny Frantsa nanao festival tagny Toulouse. Festival Rio Loco izay tamin'ny taona ty dia nanomezana laka ny nosy aty amin'ny ranomasimbe indiana. Tagny ny Réunionnais, ny Mauriciana, ny Comoriana, ny Seychellois ary ny nosy lehibe indrindra aty Madagasikara de tegna nahazo ny sahaza azy. Raha tariky agasy tagny zao tagny tariky Jojoby, tagny tariky Saramba, tagny Tokotelo zay nisy an'i Régis Gizavo, Monique Njava sy Idegary, tagny tariky Wawa, tegna nomendaka zany ny artista avy aty amin'ny nosy lehibe indrindra amin'ny ranomasimbe indiana. Le zay le ny festival tagny Toulouse izay avy teo moa zany nanao Alla Gasy niaraka tamin'ny Gasy Agnandafy sy ny namantsika agny Frantsa, tao Paris, tagny Nantes, tagny Marseille, teza koa moa tagny Lyon. Avy eo zay koa nanao festival tagny somary ambanimbanivohitry Toulouse, festival Samba Alpaïs tsara zany agny ambanivohitra. Meva de meva. Le izy tsara ne anao raha mahita hoe hazo maniry, ahitra maitso, misy rano misy riagna ankila eo ary ny tambanivohitra frantsay de tegna mahafinaritra. Tsy be loha ohatran'ireny mipetraka amin'ny tanan-dehibe zay le izy. De zay niverigny avy tagny nandeha tagny Nosy-Be nampandihy zay atao amin'ny misy toeragna zay ao hoe Libertalia
zay avy teo nanao festival Somaro nikarakareny Wawa de nitendry tao amin'ny misy boîte de nuit zay ao amin'ny hôtel number 1 nitendry tao zahay avy eo niverina kely Antananarivo de nandeha koa tagny Mahajanga nanao Star Tour teo amin'ny sisin-dranomasina eo amin'ny bord Mahajanga zany tsara koa ny ambiance tagny hitanao moa hoe fampisehoana tsy andoavam-bola moron-dranomasina Mahajanga tsara be le izy niverigna avy tagny zahay igny koa nitendry tao aminay tao amin'ny Jaws Pub tsaratsara aloha tatoato isoragna Zagnahary nahazo contrat tsika zany afaka nampirevy no nidiram-bola koa ndao tsika naharaka kely santionany amin'ilay fampisehoana zay natao tany à Toulouse. Teo eo no tonga nijery nanatrika ny festival ny mpijery eo izy marobe izy moa zany 4 5 6 7 jona ny festival io hitantsika amin'ny sary io zao olona nasaina ihany no nahazo niditra tao tegna hoe olona notsingaina zany le andro magnaraka zany vao tegna hoe ho an'ny daolobe olona nasaina tamin'io mihoatra ny 3 arivo izy tao le izy zany ane moron-drano tegna tsara zao ny hetsika manaraka eritreretiny jojoba atao zany zao izao izay zao amin'ny 7 ny volagna ty volagna septembre ty misy festival karakarainy ny tanàgna ny Antsiragnana voalohany ny ben'ny tanàgna mihitsy zany no mikarakara azy io agnaran'le festival Somantsika dingana voalohany zany ny atao manomboka amin'ny 7 ny volagna septembre ty ary mifaragna amin'ny voalohany volagna octobre de antampo tanàgna ny Antsiragnana voalohany de isany nasaina mandre anjara zany ny Tarikay Jojoby mandre anjara agny Tansimena mandre anjara agny Jangarata avy eo reo artista ao antampo tanàgna ny Antsiragnana zany tsy diso anjara zany ao zany ny mpanao hira madinika sala aminay ao koa ny mpanao vakodrazana izy moa zany isika zany no anokatra an'io festival Somantsika io amin'ny 7 ny ty volagna septembre ty Jojoby tafiditra ihany koa miaraka ao anatin'ny miara-milalao ao anatin'ny Madagascar All Stars igny mo
tsika jiaby mbola malahelo inamantsika Régis Gizavo mo io tsy verina eto amintsika isika ihany no agnaradia azy amin'ny androntsika ngatagna am'Zagnahary ho lavalava ny andro iaignana eto ambonin'ny tany. Anao miteny zay amin'ny volana novambra igny izahay 10 lahy mbola velona zany i Dama, i Eric Manana, Justin Valia, Olombelo Riky sy ny ambatako andeha any Frantsa izahay anao fampisehoana zay ho atokanay koa ho an'ny voninahitry le lasan-korazagna zany ho voninahitry Régis Gizavo. Misy koa fampisehoana anankiray ataonay any Suisse amin'ny volana novambra zany ho any zany Madagascar All Stars. Zay manao fampisehoana efa miverimberina moa zany io zany voninahitra omenay ho an'ny Régis Gizavo. Dika ve zany fa any no mamarana ny taonany ianareo? Za mbola miverina eto iza zao amin'ny farantaona iry Ambohibao eto Antananarivo izao mitendry amin'ny fa 1 Desambra angatagna amin'ny Zagnahary eto amintsika zany izy io maro alohany miantso anay fa zany safidy tsy etsika eto Antananarivo. Aza donona fa ny farantaona amin'ity taona ity dia ny 1 Desambra taona 17 miaraka amin'ny jojoby zany tsika eny Ambohibao. Andao tsika anaraka clip anankiray. Come on, diri, come on, atera zawa atera, come on, iyak salahibe, come on, salahi sengal, come on, durang dinguran, come on, mati zali beng, come on, atera zavale, oh, come on, atera zavale, oh, come on, iyak salabe, oh, come on, salahi sengal ko, oh, come on, durang dingurano, oh, come on, mati zali benga, oh, come on. Atera zavale, oh, come on, come on, oh, come on, come on, oh, come on, come with me, brother, oh, come on, come with me, sister, oh, come on, let's sing song together, oh, come on, let's dance together, oh, come on, let's pray together, oh, come on, come with me, brother, oh, come on, come with me, sister, oh, come on. Papa maneta ny jojoby hoe ndao tsika hiaraka andia, ndao tsika hiaraka hira, ndao tsika hiaraka itokelaka, ndao tsika hiaraka isotsoty. Zay no nataony tao anatin'iny. Misy ihany koa raha tsy diso jojoby ny fahatsiarovana sy fanomezam-boninahitra amin'ny zokibe Rakotovra ohatry ny tafiditra ao anatin'izay kombako nao antsiragnana za igny izany hoe amin'ny voalohan'ny volana Oktobra eto Antananarivo ao amin'ny hôtely Carlton dia misy fanomezam-boninahitra any Rakotovra. Maromaro zany ny artista nasain'ireo tamingany Rakotovra reo andre anjara, isan'izany Dama Male, Olombelo Riky, Samuel, ny ambatako sy ny hafa izy Rakotovra Junior koa zany tsy maintsy eo. Ka izy mihitsy no mikarakarany Rakotovra Junior zany no mikarakara, izy zany no tegna tompony izay zany hoe nasaina hiaraka anome voninahitra ny raha zany. Ao anatin'ny rehefa mpanakanto no zokibe tahaka an'izao efa elany etezana ka lava volo rehefa tsy matahotra intsony ny micro sy ohatr'izany efa sola atoko za mbola lava le volo efa tsy manana track intsony rehefa hiakatra ambony sehatra dia sa mbola misy foana za misy track foana za rehefa hoe andeha hira zany indraindray masiaka misy track foana zany hoe miasa aloha hoe moa va anjara izy ty androany misy track foana zany hoe efa mandeha le izy zay vao lasa le zay vao lasa le vetivety efa lasa le izy fo mandeha note voalohany de efa lasa le izy zany hoe raha ohatra ka hoe tsara le izy raha tsara le izy lasa ny tsisy zavatra tsy aroko tsony rehefa tsara le izy.
Iresaka momba ny fanohizana ny zavatra ataon'ny Jojoby isika rehefa avy eo dia tsy zany fa ilay Jos Pub fa anaraka clip anankiray aloha isika. Festival Rioloko io nanao nafandraisan'ny olona n'izy io tena nafana be mihitsy. Hoay nafana be izy moa zany misy gasy koa mipetraka agny avy eo isika ne akaiky ny frantsay ihany ne Madagasikara na tsara ny tadidy na ratsy amin'ny agny ivelany angamba la France no akaiky any Madagasikara indrindra. Avy eo mo tegna magnano azafady amin'ny raha lanintsika amin'ny nosy hafa amin'ny ranomasimbe indianina fa raha hoe raha miaraka amin'ny réunionnais mauricianina, comorianina, séchellois ny manao sega io ne raha ankilan'ny saliga ni zay c'était mafane zay izy lazany finingo zay zanaky ny salig ny sega ny salig zany maredona kokoa tendray minitra ny Jos Pub ao national fa fandehany amin'ny Jos Pub tato ato dia tena nalaza misy foana mihitsy imo isoragna Zagnahary hoe misy zay Jos Pub moa zany natao ho an'ny zavakanto malagasy, ho an'ny mozika malagasy, ho an'ny mpisoma mozika gasy inona moa ao ny vidim-pidirana manontolo dia ho an'ny mpanakanto. Izahay zany finaritra amin'ny tombom-barotra alainay amin'ny zava-pisotro ny star fa izy zay ny ambatako zao hoe faly ary mirearea hoe nametraka foto-drafitra anabeazambo ny mozika malagasy ny kanto malagasy ilozako andeha ampasany io ho an'ny Madagasikara io ho an'Antananarivo zay le Jos Pub mandeha izy ao ka mandeha izy ao. Olona firy moa zakan'io pub? Ombolona 500 feno fandrendrehany raha ireny mpanakanto malaza tian'olona reny sakanagna ne sakanagna iry zalahy zany satria le vidim-pidirana manko an'ny artista ndrendray iry zalahy hoe finaritra foana hoe mandrovotra le bie makavola tamin'ny faramparany tao zay nisy tanora manao rapirapy io tao sahiragna zany sakana olo vaky ho an'ny trano fahoaka aza mivarotra bie intsony tsy falifaly izy reo fa le izy koa zay mba mila izy io ve zany raha ohatra hoe za zao mpanakanto dia zany mandeha makany amin'ny Jos Pub mangataka mijery toerana sany Jos Pub misy mpikarakara lanonana miantso ny mpanakanto. Zany hoe amin'ny ambangovangony zany ny mpanakanto no mamandrika daty i zanako i Jojo Banderson namono ny fandraraha amin'izy reo fa indrendre koa izahay miantso ny mpanakanto tianay hoe mitongava mitendro aminay ao zay sotranao tsotsoky anareo isora